Tafiaradia ihany izahay. Rehefa nanapa-kevitra fa handeha hitety ny havoana sy ny lohasaha mangina ary hiampita rano. Teny am-pandehanana teny dia mandinika ny fomba famindrany aho. Mahitsy. Mahitsy fijoro. Mandeha malaky. Ka izaho tsy maharaka azy raha tsy somary mihazakazaka kely tsindraindray. Tratrako izy. Mitsipalotra ny amiko ny masony. Za koa mangala-pijery. Indraindray aza moa dia manaka-dresaka kely any aminy aho. Fa tsy nampoiziko, tsy nampoiziko hoe hitondra hafaliana lehibe ho ahy toy izany ny fiarahanay mandeha tongotra. Mahita olona sendra tia mandeha tongotra mitovy amiko aho. Rehefa harivariva ny andro dia lasa izay nisakafo. Nandinika indray ny fomba fisakafoanany ary izy tsy miova. Taolana no haniny. Loha-trondro, taolan-trondro no kikisany. Vary dia divay tena tiany. Tonga ny fotoana hatoriana ny hariva. Dia samy mipetrapetraka eo nanapa-kevitra ny hanao ankitsapaka. Aiza avy iza no matory? Dia raikitra teo fa izahay sy izy no handeha hatory any ambony rihana. Izahay sy izy irery. Tobotoboka be ny foko. Ahoana izany? Tazaniko fa tsy ambany fandriana tokana ho an'olon-droa ny tao ambony. Avy dia niantso ny mpanamboatra trano aho. Azafady tompoko, olon-droa tsy mpivady izahay no hiaraka ato ambony rihana ka azonareo atao ve ny manolo ny fandriana ho fandriana roa samy hafa? Nisahirana ny mpanao trano. Nasiany fandriana roa samy hafa tao ambony rihana. Rehefa izany dia toa notaritina ela dia ela iny hariva iny hariva niarahanay teo iny, satria somary menamenatra, somary sahiran-tsaina izahay hoe ahoana ny hanombohana ny alina. Fa izy no niakatra voalohany dia nitsotra eo am-pandriana. Nanaraka moramora taty aoriana. Dia nipetraka teo amin'ny morom-pandrianako nitantara taminy. Fa za hoa misy fahazarana izay mitranga amiko rehefa miova toerana vaovao. Dia tsy inona izany fa mitsangana tampoka aho amin'ny alina. Mikaroka ny toerana rehetrarehetra izay mahazatra ahy. Ka indraindray tafavoaka any ivelany aho, indraindray maratra aho voadonan'ny latabatra na ohatran'izany. Fa tsy nanaiky izy. Ah! Ahoana tsara? Ah! Ambenako anao androany alina hozy. Dia niambina tokoa izy ary tsy natory. Nalainy ny fandriana, nakambany dia nataony nifanilanila miambina an'ilay toerana izay mety hienjerako avy any ambony rihana hankaty ambany rihana. Dia natory izahay. Alina voalohany. Maraina ny andro dia notantarainy ny namana rehetra mpiaraka taminay sy ireo olona tao ny zavatra nataoko. Hatreo aloha. Maraina ny andro. Andro faharoa ary ho alina faharoa faha-30 ny volana desambra taona 2024. Efa divaraina ny andro ary efa misy tara-pahazavana eny amin'ny varavarankely. Tazaniko izy teo akaikiko. Efa tsy mikipy intsony. Dia nitsangana aho. Ho aiza ianao? Hoy izy nanontany. Ah! Natory tsara? Hoy aho. Izay fotsiny no nataony. Nanambara fa tsy natory izy. Andeha hihazakazaka vetivety ao aho, hihodidina an'ity nosy kely misy antsika ity. Eny àry, hoy izy, fa andraso. Ho apetrako ny fanalahidy fa nesoriko tamin'ny alina fa nampatahotra ahy ianao sao dia sanatria tafavoaka tany ivelany. Eny ary raha hiomana kely any amin'ny trano fidiovana any ambany aho dia lasa dia rehefa avy eo ianao hitako. Dia nampidiriko ny short ry olona, dia nampidiriko ny tennis, dia nampidiriko ny ambonin'akanjoko. Sady tsy hitako izay hatao, andeha hihazakazaka za rery hihodidina an'ity nosy kely misy anay ity. Tsy nisy tahotra nitafianany kely aza. Tsy nisy zavatra neritreretiko afa-tsy ny aiza ny tany alehako, ho aiza aho. Fa toa mambabo ny foko ity olona ity. Sokafako ny varavarana dia lasa aho. Nihazakazaka nanodidina an'ilay nosy kely. 20 minitra monja dia tafahodina an'ilay nosy kely aho. Ary tafaverina avy any aho efa hitako ry zareo misotro rano mafana makamaka aina eo amin-davarangana. Ah! Nanahoana izy tao? Hoy izy, ireo namako koa manontany. Toa tsemboka be ary toa sempotra? Hoy indray izy. Eny hoa, somary sempotra aho rehefa miakatra. Ah! Ao fa ampianariko ianao hoe ahoana ny atao mba tsy hahasempotra rehefa miakatra. Hum! Tiako an'izany. Hampianatra ahy tsy ho sempotra rehefa miakatra. Ee, vonona ho aza aho. Dia iny izay nilaza nandeha namonjy ny fisakafoanana maraina tany an-tranom-bahiny. Rehefa vita ny sakafo marainanay dia nandalo teo ny tompon-trano. Sao dia mba te hitsangantsangana ianareo? Miampita nosy kely hafa dia andeha miakatra tendrombohitra any. Toboka izay tsy izy ny foko. Eto angamba ilay fotoana mba hiarahanay. Firy kilometatra izany azafady hoa? Eo amin'ny 10 kilometatra eo angamba na mahery kely. Hafaliana an'izany tao am-poko. Nijereko izy, dia nijereny aho. Andeha, ho entiko ianao. Ento aza aho. Za koa andeha, hozy ilay namanay anankiray. Ha! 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 Mahafinaritra ho ankizy izany. Dia lasa izahay telo. Eny an-dalana misy olona mifanena anankiray. Za koa andeha. Lasa anankiefatra izay. Lasa dimy izay. Enina. Dia roso ny dia. Tao an-tsaiko tao. Tena sarotra mandainga fa tsy nampoiziko hahavita an'izany ny namanay satria vao tonga ary izahay dia efa somary tsy dia tena en forme tsara ry zareo. Fa nandeha izy ary vitany niaraka taminay ny 10 kilometatra mahery kely, mbola tratran'ny orana nijojo hotsaka hatrany ambony ka hatrany ambany. Nahafinaritra. Tena nahafinaritra. Nahatsiaro niaina. Miakatra tendrombohitra mijojo ny orana. Rehefa tonga teo amin'ny trano fialofana dia miandry ny sambo kely hiampitana hampitanana indray eny am-pita izahay. Ianao ohatra nitondra sigara. Mifoka sigara angaha ianao? Ah, tsy mifoka sigara aho ozy. Ah, za koa tsy mifoka. Fa mitondra sigara aho. Avohay ozy dia andao hifoka tsika sy ianao. Dia nifoka sigara izahay, nefa izay tsy mpifoka sigara. Sigara moa izany ilay izy fa tsy sigara. Tsisy niteny intsony izahay, fa ilay namana kosa Mipika sary anay foana, mipika sary anay foana. Avy eo moa dia mba niresaka kely taminy aho hoe maninona kosa ary izay mipihanao sary foana dia hozy. Misy zavatra tsy mazava any aminareo any. Zay tsy manao n'inon'inona fa misy zavatra tsy mazava any aminay ao. Vita ny sakafo hariva dia alina indray ny andro. Andao aloha hanao domy, hozy ny namako. Izaho manam-padimasony fotsiny fa andao fa tsy maninona. Dia nanao domy izahay. Fa ny zavatra tsapako, kinga farak'izay kinga izy raha an'isa. Vao mipetraka eo imasom-bato io dia voaisany avokoa. Inona ary ho an'ny fianarana noratovin'ity olona ity any iny eritreritra any, mbola tsy sahy manontany loatra. Vita ny kilalao dôme dia resy aho, mazava ho azy. Dia lasa izay niakatra natory. Rehefa tafiditra tao am-pandriana dia ozy aho mantsy azy. Matory amin'izay ianao androany fa tsy mila miambina intsony an. Efa afaka manko aho ilay andro voalohany natahorana mety hivoaboahako ny trano na handehandehanako any amin'ny toerana tsy faleha. Fa matory amin'izay androany fa efa haiko tsinjery ny lalana. Dia nijery ahy sady nitsiky fotsiny. Hovonoiko ve ny jiro? Vonoy hoy aho. Dia novonoiny ny jiro, dia nitsotra teo am-pandriana izahay. Fa hoy aho taminy hoe fa maninona ianao no mbola tsy hatory? Maninona ny hitsikianao fotsiny aho? Dia noraisiny ny tanako, dia napetrany teo ambony tratrany, sady nisafosafony ny lohako. Fantatrao ve hoe 40 taona ange no niandrasako an'izao fotoana izao? 40 taona no nanelanelana ny fotoana nahitako anao voalohany sy nahitako anao indray. Ha? Hay tokoa. Nojerenao ve ilay film All the time? Ie, nojereko. Tsara be ilay film. Tao hatory. Tafandria mandry. Dia natory izay. Alina valo. 31 desambra taona 2024, andro mamarana ny taona. Andro fahatelo, alina fahatelo aho. Nanao ny toy ny fanaoko isan'andro aho avy dia nitsangana ary nandeha nihazakazaka maraina. Ary rehefa izany dia nitantara tamin'ireto namako fa nahita toerana afaka hiampitana, ahitana nosy hafa ary afaka hiakarana tendrombohitra sy hanarahana ny rano. Naheno izany ny ry zareo dia somary nalaina izy. Fa ireto namako kosa nazoto be nilaza fa handeha. Koa dia nanaraka tsy sazoka izy, eny ary, mandeha izany. Dia natao ny sakafo maraina ary dia niomana izahay ny handeha. Rehefa nandeha teny ho eny dia nanapa-kevitra ny hisara-dalana ka izahay roa hiakatra tendrombohitra fa ny ambiny kosa hanaraka moron-drano. Dia lasa roso ny dianay. Io izy tazako eo anoloako. Manao dingan-dava, tsy ho tratrako mihitsy. Lasa any alohako any. Sempotra aho, tsy arako ianao. Ataovy fotsiny izay ataoko dia arakao aho e. An, tena tsy arako ianao marina e. Aleo aloha hijanona kely. Dia nijanona aho. Naka fofon'aina kely aho dia nanohy. Izy koa torak'izany. Nijanona fanindroany aho. Sempotra anie za e, tsy afaka aho. Ka ianao anie efa atoroko e. Izao ilay fanaovana azy. Atao mitovy foana ny rythme iakaranao. Ka za anie sempotra e. Dia nijanona aho. Dia nidina izy. Nanantona ahy. Ary saika hanoroka ahy. Fa iny izy nanantona ahy indrindra dia nihodina. Ka lasa tany an-dohako ny oroka nataony. Hay! Tsemboka be ianao. Henoy aho, sady tsemboka no sempotra. Milazà rehefa vonona. Dia niteny aho hoe vonona. Nangirifiry tao anatiko ny redaredan'ny nofiko hahafahanay miaraka irery tany ambony tendrombohitra hodidinin'ireto zava-boary, ny rano mahafinaritra. Fa mety za rery no mahita an'izany fa izy tsy nahita an'izay fomba fijeriko izay. Malakilaky fa manjary lasa miandry antsika ela be loatra ry zareo, nandeha nanara-morona raha izy indray no tonga aloha. Eny ary dia nanaraka ahy. Tafihaona ihany izahay, izahay rehetra rehetra. Ary rehefa izany dia nifanaraka fa hody hitsotsotra kely haka aina vao misakafo atoandro. Tsy haiko, noho ny zavatra nanjo ahy teny ambony tendrombohitra angamba, izay toa tsapako fa tsy dia niraharahiany loatra aho. Dia nanontany azy aho. Fa maninona kay ianao masiaka? Masiaka? Ah, tsy masiaka ka. Amiko moa izany ny masiaka ohatran'ny hoe maninona ianao no tsy manambitamby ahy mihitsy, maninona ianao no tsy manararaotra ny fotoana kely ananantsika teny ambony tendrombohitra. Izao ny valinteny nataony. Antra a! Ianao an manana toetra tena miavaka. Ary izahay lehilahy dia tsy mahazaka an'io toetranao io. Miezaka ihany manaraka anao fa za aloha, za manokana, sady nataony an'izao ny tanany. Manaraka anao aho. Fa avy eo aho te hihemotra mafy. Tonga dia nigogogo nitomany. Fa maninona? Fa inona nataoko? Fa naninona anao aho? Ary io toetranao io tsy hisy lehilahy hiaraka aminao. Fa inona nataoko teo? Tsy naninona tsy naninona anie aho e! Nihazakazaka vao maraina dia nanoro ny toerana tokony ho aleha dia lasa isika. Dia diso aho ve? Na manana toetra miavaka ianao izay tsy tian'ny lehilahy. Nitamberina tampoka tao an-tsaiko daholo ireo olona izay efa niara-dalana tamiko. Na ireo niala na ireo nialako. Nigogogo nitomany aho. Nigogogo tena nanala ny foko. Tsy izy, tsy ilay nolazainy ahy teo, fa nitamberina tato an-tsaiko ny zavatra rehetra. Noraisiny aho, dia nofihininy mafy teo ambony fandriana. Antra, hoy izy, amin'ilay feony mahitsy, tsy misorona, tsisy tambitamby. Antra. Misy film izay omeko anao indray, ho jerenao dia hanome courage anao io. Mitomany. Hifarana ny taona. Za tany lavitra aty miaraka amin'ilay olona mambabo ny foko. Milaza amiko an'izany zavatra izany. Nifafako ny ranomasoko dia nidina tao amin'ny trano fidiovana aho. Tazan'ilay namako anankiray izany. Zavandry! Fa niodina dia lasa. Nipetrapetraka tany amoron-drano irery tany. Nitelina samirery an'izay zavatra rehetra nilazany ahy. Natao ny sakafo atoandro. Dia mandefa fitenenana tsindraindray manao hoe, Za zany mba te hihinana trondro kanefa tsy zatra mihinana taolana. Fa za manko rehefa mihinana trondro ry zareo dia misy olona mamofy ny trondroko na avy dia filet no alaiko fa tsy mahay mihinana taolana aho. Fa zany morsako zany tsy niditra, tsy tafiditra, tsy mipaka. Alina ny andro dia natao ny famaranana ny taona rehefa vita ny apéro sy mipetrapetraka teo. Ary dia nitotorebika izahay. Izaho indrindra indrindra. Nanala ny alaheloko, nanala ny sorisorin-tsaiko, ary dia nandihy aho ka nandihy. Nandihy aho ka nandihy miaraka amin'ireto taralila malagasy izay ao anatin'ny tena tian'ny foko sy tena fitiavako. Fa kay izy koa tena tia. Ary nisy fotoana noraisiny tampoka avy ao aoriana aho dia nandihy niaraka tamiko izy. Ah! Hasambarana tsisy ohatr'izany nidoboka ny foko, nitselatra ny am-bavafoko. Ary toa mandihy. Ary toa mahay mandihy be. Fa na ny mpijery aza angamba gaga nahita anay hoe efa impiry nandihy ireto olona ireto fa zay izay vao nandihy hatramin'izay niainanay. Tonga ny tamin'ny 11 sasany alina dia niondrika izy. Hatory aho. Hatory? Efa akaiky ho tonga anie ny voalohan'ny taona e. Hatory kely aho fa za efa zatra ny miandry rano. Mifoha rehefa amin'ny 12 manao fiarahabana tratry ny taona dia aleo mody any an-trano, hozy izy. Dia nifampiarahaba tratry ny taona niaraka tamin'ny olona rehetra izahay dia nilaozanay ny toerana ary tonga soamatsara tany an-trano. Niakatra tany ambony rihana hatory. No niteny tampoka dokotera hoe ho tsapaiko daholo ny tension anareo rehetra rehetra. Otry. Ah, za manko dokotera ka za efa zatra an'izany dia nentiko ny appareil fitsapana tension. Ha! Ie, tsapaiko ny tension-nareo. Dia notsapainy ny tension-nay. Ah, hiantra, normal. Fitoboko ny fo, tena normal. Ao, ny anankiray. Ah, za tsy tsapaina tension ozy ny anankiray fa za tsy atao an'izany mihitsy na satria za raha vao tsapaina tension tonga dia miakatra be ny tension-ko. Ary ny anao a? Ao, tsapao fa tsy maninona ozy. Dia notsapaina ny tension. Ah, tension-nao normal. Ah, fa inona ity? Hoy dokotera. Toa misy palpitation be ianao nefa ny ianao en repos. Fa maninona ianao? Ah, tsy maninona izany aho e. Ka midobodoboka be nge ny fonao e. Ohatran'ny fon'olona mihazakazaka be eny an-dalana nefa ny ianao olona en repos. Tsy mety ity an. Andraso aloha averiko intelo dia naveriny intelo. Fa mitovy ihany ny valiny azo. Jereko ohatr'izao izy. Sao dia tsy ampy torimaso ianao aho satria indroa alina izay tsy natory. Aleo matory. Ie, izay tokoa angaha aloha hatory ozy. Sady lasa izy tany am-pandriana. Narahako moramora. Nalaiko ilay famantaranandro mahagagako napetrako teo amin'ny tanany. Naveriko nijerena indray. Tena midobodoboka be tokoa izany fonao izany hoa. Nefa ianao ity efa mitsotra eto am-pandriana. Inona ny dikan'izany ozy? Dia tsy fantatro aho fa dokotera no niteny hoe tsy normal izany. Fa matoria aloha. Dia natory indray izahay. Alina fahatelo. Faran'ny taona. Azavaiko kely fotsiny izany aloha fa omaly aho tafiaraka taminy dia nandeha taxi dia izay moa efa avy nisotrosotro kely dia hozy izy, chauffeur a! za no heterina voaloha dia sady nijery eny aho, atero any an-trano aho. Ay, eny ary. Kanefa za anie hoa mbola maika hanao tantara kely e! Tantara kely inona e? Misy tantara kely izay tsy maintsy tantaraiko aho isan'andro. Ny mpijery eo sao fa miandry fotsiny. Tantara kely momba an'inona izany hozy izy? Za moa tsy te handainga satria tsy hoe na tsy manao Facebook ary izy mety misy olona be dia be mahita dia mahita hoe mandainga ity olona ity, ity ilay tantaranao sy ny karazany. Tantara momba antsika ko. Otry. Mba tiako ho fantatra koa izany zavatra tantarainao momba antsika izany an. Heno kely ve ianao e? Ao. Atoty mihitsy henoko. Ao e, ao. Dia nalaiko ny telefaonina, lazaiko ny ainy, nitofako teo amin'ny sofiny teo. Sofera amin'io izany e. Maheno an'izany resaka izany. Sady mihaino izy dia mitodika any amiko. Ohatran'ny hoe gaga, ohatran'ny hoe sosotra, ohatran'ny hoe hafahafa sady me miondrika tsy haiko intsony. Ah, aoka izay hoa sady najanoko ilay izy. Dia hozy. Ajanony ny tantaran'ilay épisode fahaefatra. Aza tantaraina intsony. Fa maninona hoa? Ah, ah, tsy tiako. Aza tantaraina intsony. Ny tena moa hitanao fa mbola matahotra sao dia sanatria ka tsy ho raikitra eo na tsisy n'inon'inona akoriny dia miafiafy aloha dia eny ary e. Nefa nefa te hitantara be mihitsy aho. Ka épisode fahefatra ary e, maraina ny andro. Voalohan'ny volana janoary 2025. Tadidinareo? Dobodoboka be nanao palpitation ny fony. Tsapain'ny dokotera dia gaga dokotera hoe fa inona ity? Dia le ozy aho hoe tokony matory angambany ianao azafady. Dia natory tokoa izy. Fa maraina jereko. Tazaniko. Efa tsy mikipy intsony ny masoko. Dia naniniko. Tratran'ny taona ô. Izy. Tratran'ny taona e. Natory tsara. Tena natory be mihitsy aho. Etsy ary za tsy izo aza ato tananao hametrahako ilay famantaranandro mahagagako. Hijerena hoe firy ndraiky ilay palpitation azafady. Hum, indray mandeha ihany ny atao an, tsy azo atao indroa. Rehefa vita indray mandeha dia izay. Dia napetako ilay famantaranandro, jereko. Milamina be tsisy ohatr'izany. Tsy toy ny hamaly alina mihitsy ilay famantaranandro fa milamina be ny fitepon'ny fony. Ok izay. Eny ary e. Dia ahoana? Nalefany ry zareo avy ao ambany tampoka, mafy be ny hirako. Midobodoboka tsy mijanona ny foko, merika ny masoko mitady tsy mahita. Ny eritreritro tsy mety fa manjohy anao hatrany manontany mitomany. Nojereko izy fa tsy nihontsina na volomaso iray aza. Dia nanontaniako, fantatrao ve izany hira izany? Ah, efa henoko henoko. Vao miha kivy. Ary ianao io ve mba mahay ny hirako e? Oh, tsy mahay ny hiranao mihitsy aho an. Drekako, olona inona re ty e? Tsy hainao izany hira izany hoe hirako? Oh, hiranao ahoana e? Feonao ohatran'ny tsy mitovy amin'izany mihitsy an. Vao miha nalefa ny ankizy mafimafy kokoa fa henon-dry zareo avy ao ambany ngamba ilay conversation iray. Eto any mitanisa ireo zavatra efa vita. Dia sady nijery eny aho no mimeme kely izy. Hiranao ve izany? Hirako izany! Teo amin'izay izy. Izao an. Andao tsika aloha hidina dia handeha hisakafo maraina. Dia avy eo no teneniko zavatra. Inona indray hoa no teneninao aminahy? Andao fotsiny e! Dia nidina izahay. Dia nisakafo maraina. Dia misotro divay izy eo am-pisakafoanana maraina. Dia hozy, Ary ianao ve mba mahay hira Barijaona na Romule? Tsy mahay an'izany aho ah! Hiran'antitra izany. Ah! Hiran'antitra izany. Za koa izany ah! Mba niany ihany amin'izay fa tena efa sorena ihany koa ka. Ahoana no tsy hahafantatra ny hirako izy? Tsy possible mihitsy izany, tsy hoe olo-malaza be eran-tany akory dia hoe ahoana fa izao. Raha raitra kosa rangahy tsy misy tsy mahalala an'iny hira iny e. Zao ary ozy izy, rehefa tonga any Antananarivo an, maka gitara tsika, dia misy hira ho ataoko jerena raha hainao, dia ataonao koa ny hiranao dia arahako raha tsy haiko. Ah! Teo amin'izay aho ohatran'ny nieritreritra kely fa iza ary ity olona ity? Ho sarotra ihany izany hoe avy hatrany dia hanaraka ny hirako izany raha tsy mahay ny hirako an. Ary za tsy fantatro hoe inona ilay hira ho asainao ataoko. Fa tsy dia natahotra aloha fa mety ho haiko ilay hira. Rehefa izany dia hozy, vaovao ny taona, tsy misy mahazo mandaingandainga fa vao manomboka ve ny taona dia handaingandainga. Heno aho ka, heno aho, aza mananiany anah mihitsy fa tena hainao ve ilay hirako sa tsy hainao? Tsy haiko hozy izy ny hiranao e. Za tsy mihaino an'izany hira mihitsy, tsy mihaino afa-tsy ry Barijaona sy ry Romule sy ny tariny aho hozy izy. Hay. Dia ao indray dia efa nanomboka nisavoritaka ny lohako. Andeha hihaino hiran'ny kalonay fahiny rehetra rehetra indray aho. Kalonay fahiny manko hira niainana tamiko. Amiko izany ireny hira niainana. Fa tsy hira hoe hiraina. Fa eto izany ohatran'ny tena misy test hafahafa ataon'ity olona ity. Ary ianao ve mahay belote? Non, tsy mahay an'izany aho a! Tsy kinona koa izany ka raha hilalao tsika dia nefa misy olona anankiefatra izao milalao belote dia ianao tsy mahay. Ka tsy mahay an'izany aho a! Ny anadahiko mba mahay an'izany aho fa tsy mbola nampianatra an'ahy mihitsy. Fa maninona koa ianao tsy mianatra belote e? Satria variana ihany ato iny mianatra belote. Bon. Ndao izy ampianarina e! Hozy ny ankizy rehetra. Andao ampianarina io! Dia andao aloha ampianarina. Fa nampianarin'i Belote aho. Fa ilay fampianarana ohatran'ny mazava be tahaky ny anakandriamaso. Tsy ela ihany aho tonga dia nahay, voaraiko ilay izy fa izany hoe mety mbola mila pratique. Fa ny zavatra voamariko, fanindroany indray, fa rapide be io calcul io ny fanaovany azy. Mipetraka eo ireo vato ireo tonga dia raha tout à contraire sans zara inona dia izao, izao, izao tonga dia vetivety kely eo. Ka ianao mila mianatra calcul. Mila mianatra calcul ianao satria izay ihany ny ahafahanao mandresy an'ireo olona ireo. Dia mila manao pratique koa. Inona daholo re ty hoa e? Hihinana taolana aho. Hira kalonay fahiny aho. Nianatra belote aho. Sa dia mba olona mampime ary ty olona ty hoa fa ahoana zao zavatra zany? Bon. Narahako daholo aloha izany rehetra rehetra izany. Dia nilalao teo izahay. Ary tena nilalao ary nahafinaritra mihitsy fa tena saika tsy nety nijanona mihitsy indray ary fa andeha hilalao foana fa mahafinaritra be. Rehefa izany dia nanapa-kevitra aho hoe andeha hanao pedalo aho. Ianao ve tsy hanao? Za tsy hanao. Ary raha kayak? Za koa tsy hanao. Ary andao handeha tongotra raha aoka izay ny mandeha tongotra. Fa maninona indray ary ah? Fa maninona indray ary ah? Ah, za marary ny kiboko izy fa andeha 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 hatory aho. Tsy fantatro intsony na marina na laingany na anianiny na mandrangitra izy na inona fa zay fotsiny aloha no nataony teo. Dia lasa izay nandeha irery nanao pedalo, lasa izay nandeha irery nanao zavatra izay tiana natao dia niverina avy any dia nisakafo atoandro, dia nisakafo hariva, dia tonga ny alina. Tao amin'izay hiakatra hatory fa efa maika handeha hody rahampitso an, dia ravizana dia mbola lalana lavitra dia lavitra dia lavitra dia lavitra no alehantsika fa andao amin'izay, andao hatory. Vao miteny an'izany izy dia efa mampikorontana ny zanak'adoko, inona indray no tiany atao amin'izany, inona indray no tiany holazaina amin'izany. Fa niakatra tany ambony rihana, naka ny toerany izy. Dia izaho koa niakatra, dia naka ny toerako. Inona izao no ao an-tsainao ao? Hozy mantsy aho. Tsisy. Tsisy niniana ao an-tsaiko aho. Ary ny anao inona ny ao an-tsainao? Dia sady mbe misy tsisy koa ka. Dia ahoana izany? Andao toriko. Hozy mantsy aho. Eny ary e. Andao hatory ary. Dia natory izay. Tapitra ny épisode 4. Fizarana fahadimy amin'ilay tantara tsika eto dia ny fotoana nisarahana. Nisarahana satria hiala teo amin'ilay toerana izay niarahana nandritra ny fotoana vitsivitsy, ny fanatsafana, niresahana tamin'ny namana ary indrindra indrindra niarahanay natory. Rehefa izany dia nihazo an'ilay lakakely hiampitana amin'ny rano izahay ary nony tonga teo dia efa vorivory olona be teo. Vao tonga izay tonga dia niara-niredona ny raitra ireo olona rehetra ary tena nampihetsi-po ahy izany zavatra izany. Nampihetsi-po ahy satria fantatry zareo fa tao aho fa tsy nohelingeleniny. Ary izy kosa ery aoriana ery mitazana tsy mihira. Sady manontany, ary toa hain'ny olona rehetra ilay hira? Eny hoy aho, hain'ny olona rehetra ny hira fa ianao irery no tsy mahay. Hira tsotra kely e! Ie, tsotra kely fa tsy hainao aho fa ho ampianariko anao. Eny ary. Dia lasa izay namonjy ny fiara dia nitodi-doha aty Antananarivo. Rehefa tonga teto am-bavahadiko ny fiara dia niditra teo an-tokonana izy. Tsy niditra lalina fa teo an-tokonana fotsiny. Ary dia nanao veloma toy ny olona rehetra rehetra tsotra. Na fihina aza tsy nisy. Somary nangaina aho. Somary. Nalahelo aho satria tapitra teo tokoa izany ilay fiarahana. Izaho moa tsy mbola manana ny findainy ary izy koa tsy manana ny ahy. Fa dia nisaraka dia veloma ary, samy nifanao veloma teo ary dia hoe mbola hihaona e, mbola hihaona fa manaova fety sambatra. Dia lasa tany anaty fiara tany izy, fa ny namako kosa niteny hoe amilà tsika hiaraka hisakafo. Hay, eny ary. Nony tonga tato an-trano dia ohatran'ny tsisy nilavako azy izay nijereko tato anatin'ny tranoko. Nangina. Tsy misy rano intsony eo ivelany eo, tsy misy ala kely. Ary tsy misy an'i Zistoire eto akaikiko. Ka tapa-kevitra aho nanoratra tany amin'ilay namako mba omeo anà aky hoa ny finday any. Ah! Io ary ozy ny finday. Nandrasako harivariva. Dia nantsoiko. Nantsoiko ka nantsoiko ka nantsoiko. Angamba imbalo nantsoiko. Fa tsy namaly izy. Tsy nisy nanohina ny antsoko. Ary tena nalahelo aho. Saika tsy narainako iny andro iny fa nony naraina dia io fa miantso izy. Allô? Tratry ny taona e! Ozy. Tratry ny taona ianao ah. Misaotra namerina ny antso. Fa maninona moa ianao izany tsy miantso mihitsiny? Tsy mamaly ny antsoko. Ah, numéro tsy fantatro za tsy hamaly mihitsiny. Ay, marina tokoa aloha izany. Na za koa aza tsy hamaly anao raha ohatra ka numéro tsy fantatro. Marina izany. Fa hono an, hoentinao ve ny gitaranao amin'ilay fety amin'ny lahady? Fety? Fa misy inona? Ah, tsy fantany indray hoe misy fety. Nga hoe ianao tsy ho ary? Oh! Mba tongava moa e, tongava dia mba hoento ny gitaranao dia any tsika manao an'ilay hirahira. Ah, za hoa sady tsy voasa no tsy hivingitra an'izany gitara izany aho an! Eny ary e, eny ary, eny ary fa amin'ny manaraka izany fa efa manana numéro tsika izao. Dia nisaraka teo ny telefaoninay. Tonga ny alahady. Tsy hitako izay hatao. Izy milaza fa tsy ho any. Za efa nahazo ny findainy. Tsy te hanontany an'ilay namako intsony satria ohatran'ny efa tena hoe tsy miraharaha an'ilay fihinanana gisa fa satria hahandro gisa indray izy. Fa lozako manontany an'izy histoire. Na oriko ny gitarako tenetiko iny hitanareo teo amin'ny story iny manao akanjo mangamanga dia mitazona an'iny gitarako ngeza be iny. Fa ny gitarako anie mavesatra be e! Fa nibataiko ilay gitara izay efa nitety an'izao tontolo izao. Ho entiko ity hoa. Tsy maintsy tonga any iny. Any an'eritreritro any. Nanao taratara fa tsy tonga tamin'ny ora voatondro. Dia natsoko izy. Rehefa tonga teo am-bavahady aho. Ao ve ianao an? Aha, za ozy tsy any. Marina ve izany e? Ah, tsy ao aho. Tsy ao mihitsy aho. Asa masosotra ianao e. Nentiko ange hoa ny gitara e. Andray. Dia saika hoe asaiko batainao ilay izy satria hoa mavesatra. Ka tsy any aho hozy izy e. Niditra tao an-trano aho. Napetrako ny gitara. Tonga dia napetrako teo akaikin'ilay amponga sady ohatran'ny tsy nazoko ny aiko. Nipetraka teo amin'ilay canapé teo aho dia niondrikondrika teo. Ny olona efa misomebiseby eraky ny trano, ny fiarahabana zara fa nataoko dia mipetraka teo aho. Tafio ny hery Hanitra andana indray manontany. Hono aky, tena tsy ho avy ve izy histoire? Ee, tamin'izaho niantso azy farany dia ohatran'ny nijanona ny fotoana sy ny minitra sy ny segondra. Inona akia ho'a ny dikan'izany? Le temps s'est arrêté. Time stands still, hozy. Fandraisan-tsoko e! Sady noraisiny ny telefaonina. Ah! Allô? Dia tsy fantatro izay resaka nandeha tao. Fa rehefa nijanona ny resaky ry zareo, dia niherika tany amiko izy dia niteny hoe, ho avy hono izy fa taratara e! Ah! Azoko indray ny aiko. Dia mipetraka amin'izay anaka toerana, miresadresaka amin'ny olona rehetrarehetra fa ho avy izy. Dia njao misy mandondona. Tok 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 tok. Midobodoboka sy mitselatselatra any am-bavavoko izay izy. Fa ilay olona mandondona anefa tsy izy fa vahiny hafa. Ah. Tok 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 tok. Mbola tsy izy ihany. Ah. Nalemy aho. Tok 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 fa inona ary ty hoa? Tena tsy hitako izay natao. Lasa mipetraka dia tsy nihetsika intsony angamba raha nandinika ny olona teo fa maninona ary izy io? Afaka elaela. Tok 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 ohatran'ny mora kely. Eh, zay izy histoire izy rehefa mandondona atao mora kely ohatr'izany dia avy eo izy miteny hoe ah, lasa ah, efa ela be any tato. Sady faly aho no tezitra ny tsy fantako intsony fa iny izy miditra avy any. Dynamique sady mahafatifaty kely anah mihitsy. Miditra avy any izy. Ah, manahoana daholo dia saika andeha hiarahaba azy dia nikisaka niarahaba an'ilay tato ankavanana re dia nataony ny fiarahabana ny olona rehetra rehetra izay izy vao tonga teo amiko nadoda kely. Salut! Dia avy izy dia namonjy toerana anankiray hafa farak'izay tena hoe mifanohitra amin'ny misy azy sady lavitra. Dia nisotro divay. Dia eto akaikiko ny namako. Fa ny olona izany mbola misomebiseby sy mifandray tanana sy miresaka sy manao fankahalana, fankahalalana. Dia nandeha ilay namako anankiray nipetraka teto akaikiko teto. Dia ohatran'ny nanao concentration kely izay aho. Eto akaikiko izao banga za ty tsy mahahetsika. Za tsy najery azy intsony. Niondrika tao aho. Miondrika tena miondrika. No tapa-kevitra fa hitraka moramora. Dia nojereko izy, ery alavitra ery. Ka izy efa nijery ahy koa. Dia ohatran'izao fotsiny no nataoko. Ohatran'ny nojereko izy dia nataoko hoe iny izy tonga dia nanitsy. Tonga dia nipetraka teo akaikiko ary tsy niala teo intsony. Vao mipetraka teo izy dia hoy izy, Sokafy ity zavatra izao ity jerena. Mantsy an'ilay gitara. Dia nosokafako. Taty tendrena fa tsy sady noraisina ilay gitara. Dia nihirahira voalohany izy, nitendry hira voalohany izy. Tsy arako, tsy haiko. Nitendry hira faharoa izy dia noraisiko ny ampongako dia narahako tamin'ny amponga. Hum, raha tsara kosa ity amponga ity izany. Avy eo any jerena. Ahoana moa ilay hiranao iny hoe ataoko? Tonga dia niredonin'ny olona rehetrarehetra teo ilay hira indray. Mampihetsi-po, teneniko anareo. Mampihetsika ny foko. Dia narahany. Narahany tsisy mandeha mizelonina fa tiako an'izany e! Tiako! Rehefa vita iny hira iny. Ary ity hira ity ve ozy mba hainao? Sady natombony ilay hira. Tendry gasy be. Dia nihira izy. Eto marataratra ny volana eny ambony tô miantso ndeha hilalao, ndeha hilalao. Ny kintana amin'izany sy ny rahona eny ambony tô mikopaka anao, mikopaka anao. Fa tsoriko aminareo fa nivarahontsana aho. Izy ity olona eto akaikiko ity. Na ny fotoana tokony hihaonako taminy aza, raha hoe ny probabilité hihaonako amin'io olona io dia tsy misy. Presque nul. Satria 40 taona lasa no nahitany ahy, dia efa samy nanana ny fiainana izay. Taorian'izany, ilay fihaonana izay nampiray anay voalohany dia tena kisendrasendra. Na ny olona napetrahany tsy nahafantatra fa nanana tantara kely farak'izay bitsina izahay tao anaty train tamin'izany andro izany ary tsy tafahaona intsony. Fa izao, tsy mankany am-pandrokisa mihitsy ny saiko. Tena ifonako fa tsy nankany ny saiko. Fa ty olona eto akaikiko mitendry gasy be ity, mitendry ba gasy be ity. Maranitra, matanjaka, mandeha tongotra, manao calcul mental, mihinana taolana, mahay belote be. Oh! Teo moa izay dia nihirahira mandra-parivin'ny andro ary dia tena nifandray ny tadin-dokanga, azoko lazaina izany. Rehefa vita ny zavatra rehetra ka hisaraka izay dia iny ilay nahatonga an'ilay hoe ndao ahatero any an-trano tao anaty taxi. Dia nateriko izy. Dia nankany amin'ny toerana misy ny tranony. Fa za tsy niala tao anaty taxi. Dia nisaraka izay iny alina iny.